Ny vola tadiavina fa ny politika tsy mahavelona. Ny vola tadiavina fa tsy mitondra sakafo ao am-bilany ny politika. Ka isika izany an, mahita an'ilay politisiana mivadibadika dia leo, dia miteny hoe aleo ny vola no tadiavina fa ny politika tsy mitondra sakafo ao an-trano. Izahay moa izany dia tsy mahita ho tenenina, tsy mahita ho tenenina izahay rehefa miteny ny sasany amintsika hoe aa sao dia very asa izahay fa tsy afaka manohitra an'ity fitondrana ity. Aa sao dia very asa izahay fa tsy maintsy manaraka ny renirano izay nametrahana anay. Satria efa natomboka moa ilay izy dia tsy maintsy faranana. Dia izany fomba fisainana izany anefa no mampilentika ny firenena. Ilay olona aty ivelany mijery dia politisiana mivadi-dela no hitany. Politisiana mangalatra fananam-bahoaka no hitany satria mivadi-dela. Tsy manao an'ilay nifanarahana talohan'ny niakarany teo. Dia ilay politisiana efa tafiditra ao anatin'ilay rafitra, ilay politisiana efa tafiditra tao anatin'ilay rafitra maty an, tsy te hihetsika ihany koa satria hoe tapaka ny fihinananay raha vao mihetsika izahay. Izany aloha dia marina. Hatramin'izay hatramin'izay dia ny mpanohitra dia omena vola kely. Hatrany amin'ny Assemblée nationale izany. Jerenao ny carburant sy ny tariny dia mizara io hoe ny sasany mpanohitra dia ny sasany mpanohana, dia ilay mpanohana mahazo betsaka lavitra noho ilay mpanohitra. Fa ilay statut ana mpanohitra izany mba ahafahana mihinana fotsiny. Dia aleo hiafisanay ilay izy satria indraindray mba mpanohitra dia indraindray mba mpanohana, dia raha ohatra ka mitsiky ny vintana dia lasa mpanohana izahay dia mba mihinana misimisy kokoa. Fifohazan-tsaina aloha izay vao fampandrosoana. Tsy misy firenena handroso ao anatin'ny rafitra maty. Na dia metimety aza ny fiainantsika reny, hay metimety satria mikofokofoka, mikofokofoka dada sy neny aho, hay lasa mpanohana dada sy neny aho dia mba misimisy miditra ao an-trano, dia tsy hitondra mankany amin'ny fampandrosoana velively izany. Tsy maintsy mitady lalana hitsoahana ny mpanohana rehefa ohatra ka tonga teo tamin'ny fomba tsy ara-drariny dia mitady lalana hitsoahana rehefa avy eo. Miditra ao aho dia avy eo mitady lalana hitsoahana, dia avy eo misolo mpanohana sy mpanohitra vaovao aho, dia avy eo aho mitsoaka indray ilay mpanohana teo aloha dia misy mpanohitra vaovao aho dia la même chose, cercle vicieux.